Ny farana androany ny taom-pilalaovana ho an'ireo sekoly mampianatra fanatanjahantena etsy anivon'ny ANS Ampefilo nisy ny hetsika ho fanamariana izany izay tanterahana omaly tetsy amin'ny ANS Ampefilo. Ny androandroany moa zany dia famaranana ny fitaom-pampianarana. Fitaom-pampianarana ny izy zay maecole de sport anazy. Fitaom-pampianarana fito 2017-2018. De ireo taranja izay ampianarina eto amin'izany école de sport zany no misolo tena vitsivitsy any le ankizy tonga satria misy fahasairanina kely mikasika an'le zava-misy a, de ireo no mampiseho ny zavatra noratoviny nandritra an'izay heritaona latsaka kely nanaovany an'izay école de sport zahay. Manao hoana ny toyany zany ho an'ireo ankizy zay mandrato an'izay fianarana fanatanjahantena to nivon'ny akademi national de sport zao? Ny toyany moa de raha fantatsika de hoe fampianarana eto amin'ny école de sport fa na zanona jany ary matoa ny ray aman-dreny andefa ny zanany hianatra an'izany sport zany de andeha lavitra ary indrindraindrindra raha azo raha manana fahaizana sy ny fahalalana makasika zany izy de mety andeha lavitra ho lasa sportif de haut niveau a. Any amin'izay koa ny tanjon'ny ANS dia ny atonga an'ireo zazy ireo any amin'ny fa pratique de haut niveau. De anatin'izay nefany misy fanarana na convention tsy maintsy ataonay amin'ny association sportive zay misy critère ihany zany ifanarahana aminy mandritry ny heritaona, de vita ny fampianarana fototra ny taranja de miampita any amin'ny entraînement sportif amin'izay na ireo ankizy ireo a anatin'izany association sportive zany. De misy voafaritra anatin'izay convention zay daholo a ny pitsopitsony rehetrarehetra ahafahana mipita tia fampianarana makany amin'ny fanazaratena na entraînement sportif. Dia iny fanadidiana iny ihany koa tompo lasy tompoko vavy no ametrahako ny veloma ho mandra-piona ho amin'ny heriny ny toy zao indray hisaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandaharana mahery hatramin'ny farany.